indray no iarabana anao manaraka ny radio Don Bosco amin'izao fotoana izao ny fandaharana evana ny fandaharana fibeazana miaina simtino arahinao manomboka eto iaraka indray sika to anatin'ny adiny iray iresadresaka mahakasika ny fahasalamana sy ny fiainana eo anivon'ny fiarahamonina Miarabany Njara dia miarabany teknisiana Andro Raobela ihany koa izay miaraka amintsika ato anatin'ny fandaharana. Eny are, ombako manana izay fiarabana izay miarabanao ry anala kopakopa tanana ho an'ny Andro Raobela namana teknisiana mampita mivantana amintsika ny fandaharana ny anivon'ny tokantrano tsirairay avy any dia omba ampiraritso akatoko ny fety ihany koa moa izao dia efa irariana sady ihany koa tsika ho feno ny fahasoavan'Andriamanitra makivaky ny herinandro masina dia ho tonga soa amin'ny fankalazana ny paka fitsanganan'i Jesosy Kristy amin'ny velona manana vahiny ihany koa ny fandaharana eto dia tsy adino miarabanareo ary manolotra fisaorana sady ihany koa manaiky ny vahiny eto amin'ny fandaharana iaraka iresadresaka araka ny tenenina teo hoe loha hevitra nosafidintsika eto androany mahakasitraka anareo anaiky vahiny eto amin'ny fandaharana amin'ity fandaharana androany ity Ie, araka ny voalazanjara teo misy vahiny isika fa melohany anampidirantsika amin'ny vahiny aloha dia andao resahana hoe inona ny lohahevitra ho resahana ato anatin'ny fandaharana ampatsahivina foana aloha hoe lohahevitra resahantsika mandritra ny taona ato anatin'ny fandaharana efa dia ny hoe fandraisana andraikitra sy fanomezan-danja ny tsirairay anaty fiarahamonina ny lohahevitra ny safidintsika ao amin'ny tian'ny ity kosa dia hoe ny antony ny loza miantona sy faharefona eo anivon'ny tanora manoloana ny tsimokaretina VIH sida efa nyresaka momba ny VIH sida ihany sika tamin'ny iray volana lasa raha mpatsahivina kely dia hoe ny fiatraikan'ny VIH sida eo amin'ny fiarahamonina misy antsika no noresahana tamin'izay fa ao amin'ny tian'io koa ho amin'ny tian'io ity kosa dia ny hoe ny antony ny loza miantona sy faharefona eo anivon'ny tanora manoloana ny tsimokaretina VIH sida arak'izay lohahevitra izay dia ny taranaka sambatra no hiaraka amintsika eto manana solotena roa isika norovoangy randrianarjaona izay tompona andraikitra ny sampanasa fianakaviana sy fahasalamana na ny psf eo anivon'ny centre groupe madagasikara no miaraka amintsika miarabany voangy oi faly miarabany rianala dia miarabany mpiaino rehetra sy ny teknisiana ao ambadika ao Misy tanora ihany koa miaraka amintsika miarosoa Razafinarivo izay misitraka fiofanana momba ny taranaka sambatra miaraba miarosoa faly miaraba antsika rehetra miaraba ny teknisiana dia kopatanana ho an'ny mpiaino rehetra ny tokantrano Tony mazatra dia izara roa ny fandaharana amin'ny tapany voalohany sika no amelabelatra ny lohahevitra amin'ny tapany faharoa kosa dia manana anjara ianareo mpiaino afaka miantso mivantana sy mandefa ny sms etỳ aminay mba hahafahantsika miresadresaka mahagasika ny lohahevitra ny laharatariby hahafahana miantso dia ny 02 76 442 09 Rendez-vous à SMS à cause de 033 08 850 02 Mialohan'ny tena idirantsika ao anatin'ny lohahevitra izay ampatsahivokely ny antony ny loza miantona sy faharefona eo anivon'ny tanora manoloana ny tsimokaretina VIH sida dia ndao aloha asiantsika feokira kely hiditra amin'ny tapany voalohany fandaharana sika manana telopolo minitra amin'ny tapany voalohany telopolo minitra omentsika sehatra reto vahinintsika reto iresadresaka hifanakalo hevitra makasika n'ity lohahevitra ny safidintsika androany ity fa amin'ny tapany faharoa kosa dia omena isehatra ianareo mpiaino andefa sms sy antso mivantana amin'ny alalan'le numero izay nytononona teo araka ny tenenina teo hoe ny lohahevitrantsika androany dia ny antony ny loza miantona sy faharefona eo anivon'ny tanora manoloana ny tsimokaretina VIH/SIDA dia ndao aloha mba hampatsahivina kely amin'ny mpiaino hoe nahoany tsika no ny safidy an'ity lohahevitra ity hoe ndao resahana amin'ny fandaharana eva androany araka ny efa ny notenenyry anala teo dia
taranja iray ao anatin'ilay fandaram-piofanana atao hoe taranaka sambatra io nosafidiana io. Manina moa no resahana ao io lohahevitra io? Satria raha hijerintsika ny tarehimarika navoaka ny sampandrarahan'ny firenena mpikambana mikasika ny sida dia tamin'ny 2020 izao a dia 630 million ny isan'ny olona matin'ny sida ary raha iresakintsika mikasika ny tanora dia 4,000 tovovavy sy vehivavy a eo amin'ny 5 taona ka hatramin'ny 20 taona no hita fa mitondra ny tsimokaretina VIH. Izay voatiny fotsiny io fa akoatran'ireo zany a izay mazava ho azy hoe tsy afaka ho tenena satria tsy nandalo fitiliana. Dia izay indrindra no nahatonga hoe iresahana anomezan-danja kokoa hoe ny tanora no voakasika indrindra amin'ity resaka VIH sida ity satria dia ampahany betsaka ao anaty fiarahamonina no voakasika dia ireo tanora zany. Izay amin'ny lafiny anankiray fa amin'ny lafiny faharoko dia ny fanomezan-danja ny mahatanora ny tanora amin'ny toetra voajanahary a sy mety ateraky ny fiarahamonina zany a dia araka ny fandaratsika hoe fibeazana mena sy mity dia izay no alalinina hoe ahoana no iainan'ireo tanora ireo a manoloana n'izay VIH sida izay. Arak'izay fampafantarana izay a dia mirona be dia be amin'ny tsimokaretina VIH sida ny lohahevitra ny fampizarantsika tamin'ny fandaharahandro any. Izy hoe taranaka sambatra izay tokoa boky anankiray izy io dia izahana eto amin'ny fandarana evany ifampizara ny lohahevitra rehetrarehetra ao anatin'izay boky izay hoe ndao ifampizarantsika anabiazana ny tanora amakasika an'izay tsimokaretina VIH sida izay a ny lohahevitra voalaza ao anatin'io boky taranaka sambatra io. Dia eny izay hoe sida izay moa amin'izao fotoana izao dia anisan'ny tena azo tenenina mihitsy hoe loza mihatra amin'ny fiarahamonina angamba raha izay no azo itenenana azy ia. Fa andao sika hifampizara kely hoe hifampiresaka inona ny antony tena hoe mahatonga mampifindra n'izay resaka tsimokaretina VIH sida izay satria raha le inona moa izany raha le tarehimarika tenenina hatramin'izay sy mitenenina napatsy ahivina teo ihany ko a dia azo atao mihitsy hoe mampiorooro ary mampatao ohatra andao hifampizarana hoe inona ny tena antony mahatonga an'izay fianaky ny tsimokaretina izay ny anivon'ny fiarahamonina misy antsika amin'izao fotoana izao. E be da be ny efa antony fantatritsika ankoatran'le hoe fitaovana tsy voadio fitaovana maranitra efa fantatritsika raha malala iny dia eo koa ny firaisana ranosy sy voaro ireny rehetrainy la efa miverimberina matetika sy ny reny mitondra voka ma misy tsimokaretina fa ankoatran'izay koa ny tsy fahaizan'ny tanora amin'ny feny tenany hoe tokony tsy anao an'la firaisana ranofo indrindraindrindra tanora mbola tsy manambady ankoatr'izay a fitiadiavan'asa fitiadiavam-bola la izy tsy hoe misy olona miteny amin'ny tanora hoe meko volanysondry na zavatra ohatraohatr'izany a dia lasa tafiroboka amin'io nefa le olona irana tsy fantatra akory hoe manao ahoana sy manao ahoana ny toe-pahasalamany. Ankoatr'izay a tsy fahafantaran'ny tanora akory hoe misy ane io tsimokaretiny io ary tena zava-doza dia lasa mandehandeha ho azy eny izy misy miteny hoe ndao hiaraka dia miaraka tsy fantatra dia manaraka an'iny indray dia hiaraka ry dia efa tsy fantatra tsona izy maniana sy maniana fa mifampiampitampita eny dia io isany tena loza indrindra mamparitaka an'la tsimokaretina. E arak'izay teneny miaro izay angamba dia azoko ambara hoe raha sokajiana izany ilay antony mamparitaka an'ilay tsimokaretina dia ray hoe antony iray miakina amin'ilay tanora miakina amin'izy tenany izany hoe ny fitondratena ny safidy izay azo ny fehezina izany fa misy antony anankiray koa hoe zavatra anankiray tsy dia miankina loatra aminazy anga zay no azo ilazana anazy dia ny eo amin'ny fiarahamonina izany eo le hoe tsy fahalalana
any amin'ny fanampiazana misy lezoka izany. Dia eo koa ny hoe tsindry ny fiarahamonina. Amatanora azy a, amatoetra voajanahary anazy a, dia mbola ampikaroana ny maizy azy ny tanora amin'ny ankapobeny. Dia rehefa manoloana izay tsindry ny fiarahamonina izay a, dia mety ho alaim-panahy andeha anao izay ataony rehetra izany e. Izay angamba no anapiko kely azy. Eny eny, fiarahamonina misy atsikany moa na ankoatran'izay ary tenenina ihany koa ireny zava-mahadomelina ireny anisa, satria moa le resaka hoe tsy mikaretina avy asidany resaka tsiketo ny zava-mahadomelina teo alolo kely teo misy ny resaka hoe rôrô inona laza be ireny mety ny tsy mikaretina avy asida azo avy amin'ny fifindrano ny ra ka ireny rôrô ireny zava-mahadomelina ireny mety misy hoe fitaovana inona moa izany azo ilazana anazy, fampiasana fitaovana iraisana, fitaovam-pitsindromana sa fitaovam-pandrosoana andromana ikambanana dia dia mety hifindra ao anatin'ireny a ny ninona di ny tsy mikaretina asida. Izay indrindra nyjara ilay nyteneniko teo hoe tsindry ny fiarahamonina ireny izany anisan'ilay tsindry ny fiarahamonina ireny. Marina hoe misy safidy ao anatiny fa eo ihany koa ny tsindry ny fiarahamonina dia ireny izany ilay mampatonga ny tanora hoe marevo marevo eo anatrehan'izay tsindry ny fiarahamonina izay. Fa izaho mahita hoe ny antony tena mampatonga an'ilay fifindran'ilay izy ihany koa le tsy fahalalana an'le tsy mikaretina, satria le tsy mikaretina ohatrany hoe teo aloha teo le izy nalaza be hoe misy tamin'ny veillage sita zany fa tamin'ny fotoana anakiray le izy tena tonga dia tsy hita mihitsiny hoe ohatrany hoe to dia tsy miexista tsony, tsisy tsony mihitsiny, tsisy filazana hoe mbola misy ane le izy, tsisy fampafantarana hoe zao ny fomba fiadriana amin'izany na zao ny fomba atao mba tsy hisian'izay aretina. Fa misy koa nge le ray aman-dreny mihitsy koa no mampirisika an'le zanany ohatra hoe misy tsy fampiana ao aminazy a, ampirisihany mihitsy hoe mandeha andre miaraka amin'nyriana ohatraohatra zany zavatra ohatra izany hoe te tsy fampianao tokantrano dia lasa apidipola ke eny, anisan'izay moa izany aton'ity fanatin'ny fandarana ohatran'izao hoe ndao hifampirisahana amin'ny eva ampitana ny fandranana ny tanana ny olona tsirairay ihany koa mahakasika an'izay hoe fianaky ny tsy mikaretina avy asida zay. Fa ankoatran'izay koa tsara jerena ihany ireny hoe manahoana ny olona fanentanana amin'ny ny olona tratrany tsy mikaretina avy asida hoe efa misy tratrany, ahoana ny anentanana azy ireny, tokony atasiana ihany koa le fitiniana fampafantarana amin'ny zavatra maro tsara ho fantatra manodidina an'ity resaka tsy mikaretina avy asida ity. Ia, fa eny amin'ny hoe fiarahamonina misy atsikeny ihany koa dia misy zavatra tsara miseho, misy zavatra ratsy, mifandimbindimby any daholo izany, mahafinaritra ny mahasosotra ny mampalahelo sy ny mahafaly. Fa isika eto miresaka hoe tsy mikaretina avy asida dia ndao afa ifampiresaka ifampizarana hoe inona ny tena zava-misy amin'izao fotoana izao hoe mamparefo ny tanora eny anivon'ny fiarahamonina izay ka mety hampitombo be ny ataoko hoe risika azahoana an'ity tsy mikaretina itya indrindra amin'izao hoe vanim-potoana rivo-piainana rivo-piarahamonina misy zavatra maro miseho izao. Raha iresaka tsika hoe faharefona dia faritako kely angamba hoe ahoana moa izany faharefona izany hoe lazaina hoe marefo ny olona anankiray a rehefa tsy manana hery na faripahalalana na tanjaka ahafahana manohatra zavatra anankiray izany izay miandro fotsiny miandro izay antefahany eo izany e dia atao hoe marefo izy amin'izay fotoana izay. Ka raha ny tranga resantsika eto izany resaka hoe veillage sida dia ny tanora no marefo eo anatrehany satria nahoana misy a velabelary koa angamba lefa natsidiko teo aloha hoe toetra voajanahary avy amin'ny tanora mbola mitady a izay maizy azy eo an-dalam-pikaroana izany dia amin'ny fotoana iny izy a misy olona matanjaka kokoa eo anatrehany na samy tanora izao ary a misy hoe manana toetsaina mahery kokoa toebatana mahery kokoa dia misy marefo kokoa dia maika moa fa eo anatrehan'ny olon-dehibe izany a dia amin'izay toetra voajanahary ny tanora izay a dia mizaka faharefona izy.
Faroa ni farefona menjady amin'ny tanora koa izany dia vokatry ny fanabeazana tsiampy tenentsika teo hoe firy amin'ny tanora moa mahafantatra hoe ohatrany ahoana marina izany VIH sida izany fa ny olo no betsaka manjaka dia mahatoetra mahatanora azy ihany koa dia hoe ny olona ihandra angano tratran'izany a zara angano tsy tratran'izany sanarivo kozotra ozy izy ny teny frantsa izay aretiny taloha izany satria marina tokoa ilay teny arianala teo a hoe nisy fotoana dia hoe tabatabaina resana be ty resaka VIH sida ty satria tanany nisy vola aleo ty tsorona satria tanany ny fampiasam-bola tanyny vola no nitotina dia tsy haiko ankehitriny ve tsy fantatro hoe tsisy tsony ve mivola mahatonga ny akamaroan'ny olona tsy dia miresaka azy barai ny fanontaniana izay fa tsika aloha miresaka satria tsapatsika hoe zay ilay zava-misy tsapatsika hoe zava-dehibe ny resahana anazy miaroso be da be le hoe tsindry tsindry mihitsy lay izy matetika dia arak'ilay teny vangy teo hoe tsy resahana tsony satria mety tsy prose tsony ngamba lay izy amin'izao fotoana nefa raha la fandaharantsika tamin'ny ray volana lasa mitombo foana lay izy mitombo foana dikan'izany zany lay izy tsy tokony atao ohatra izany satria maha olombelona angela jerena eto e tsy hoe rehefa misy ny famatsim-bola de tsaboana ny olona moa rehefa tsy misy de tsy tsaboana ny olona fa be da be ilay zavatra azo atao fa marefo ny tanora tena hoe marefo arak'ilay tenenina teny aloha hoe ny ray aman-dreny isan'ny fototra iray a akoatr'izay koa ny namany a de resahantsika koa ny fanolana satria arak'la fanamaritana teo hoe misy mahery noho izy a izy marefo a tsy afaka ny anda izy dia tsy fidino anazy koa ilay izy nefany dia ohatr'izay izay ilay zava-misy fa tiako anampiana kely ihany keo ankoatran'izay zavatra voalazanareo zay amin'izao fotoana izao tsika tratrany tsy afa miala mitambazotra tserasera moa zany malalaka tanteraka ny tsirairay ao anatin'izay indrindra ity facebook ity misy lafitsara ny be dia be ley izy atsy azo ditsita mihitsy zay a indrindra ny hoe misy ny olona ao anatin'ireny no manara-baovao hoe tena loharanom-baovao mihitsy nyity facebook ity a fa ary zay ny any an-tanana ny tsirairay hoe mba zavatra vaovao marina no tokony avoakao fa ny ankoatran'izay ihany keo a dia misy tena ohatrany hoe fitaovana anisan'ny azo lazaina hoe amparefo ny tanory ireny zavatra ireny satria misy vaovao tsy vaovao ngamba fa zava-misy maro avoakan'ny olona tsy fijerin'ny ataoko hoe tsy fijerin'ny olopady mihitsy ny ao anatin'ireny zavatra ireny nefa ny tanora de ny ankizy de efa makatahaka mahay makatahaka an'ireny de av eo a rehefa mahay makatahaka de mahay mampiatra sy mahay ia manay manandrakazana sy ny sisa de zay moa zany ny any an-tanana antsika hoe mahaiza fahaizana mandanjalanja ny zavatra mivoakany anivon'ireny tambazotra tserisery ireny hiditra amin'ny fifampizarana toy izytsika foana ny hoe amin'izao fotoana izao inona no ady mamparefo ny tanora manoloana ty tsy mikaretina vasita ty izy zany manera-tany moa zany le tsy mikaretina fa tsika eto Madagasikara mety manana kolotsaina fomba ara-piarahamonina mety hoe reny zavatra ireny anisan'ny singa mbola hamparefo ny tanora na hoe ampianaka ny tsy mikaretina ihany ko ndao tsika mba hifampizara kely manodidina an'izay kolotsaina mety hoe singa aproborobo ny tsy mikaretina vasita zay apatsahivina kely angamba hoe ny VIH sida zany a dia anisan'ireo aretina voazokajy ao anatin'ny aretin'ny findra ara-pananahana misy ataoko hoe hevidraikitra amintsika malagasy tsy haiko ny firenekafa ve manao an'izany fa tsika eto Madagasikara aloha zany mifantatra hoe tsy lehilahy raha tsy voaniangatra indray mandeha ao anatin'ny fiainana ohatra tena misy olona mieritreritra an'izany a memena reo fa tena misy olona mieritreritra an'izany hoe zay anisan'ny amaritana hoe tena lehilahy izy de reny efitra raikitra reny zany a anisan'ny laza nyvadika ho kolotsaina de anisan'ny varavarana hidiran'ny VIH ny tsy mikaretina VIH
Raha izay de faharo efa natsitiky miaro soa ihany izy teo ilay fisokajiana ny vehivavy ny tovavy iza tovavy zany a ho fitaovana hitadiavam-bola ary io a tsy voatery hoe fitaovana hitadiavam-bola fotsiny fa misy kolontsaina mihitsy hoe vao maoty ny tovavy a de atokana trano de zay mihitsy le kolontsaina de reny zavatra reny zany anisan'ny varavarana misokatra hidiran'ny tsimoka retina de tsaiko miasora misy anapi araka le teo hoe atokana trano izy vao mato izy zany de atokana trano tsy haintsika hoe firy taona izy amin'izanona firy taona le olona mandeha ny olona mahita hoe io fa mitokana de efa andeha ho ao izy tsy fantatritsika hoe firy zany no mandeha ao ie de efa mifampitapita eo iny zavatra iny ie de ampanambadiana aloha loatra le tovavy satria ny vehivavy moa zany matetika mety hoe tsy atao mpivoatany fa any amin'ny fahitany ihany ampanambadiana aloha izy a de tsy ampianarina ie apiko kely tia koa fomba mampanao anankiray a mialatsiny aloha tsy mamely akaiky an'ny chauffeur sy ny mpanao mission a raha tsika ireny chauffeur reny any de tsitrizako le iry fa ny fomba mampanao anankiray iny koa zany a de tena varavarana misokatra hidiran'ny vehiasa tsy ny sofera rehetra fa mbanindrana kely an'lehira fotsinyfa tsy anapaka ny radio ny sofera dfantaharatsika ny sofera rehetra fa mba ho an'le zay manao an'izany zany le avatra e de iny fomba mampanao anankiray iny a tena ary fomba araiky tapisaka le izy a ohatrany hoe tsy sarotiny amin'le izy daholo a ny fiarahamonina ohatrany hoe efa mandeha ho azy a ka ny olondrehetra manaiky an'le izy hoe normal be zany e rariny sa hoe mahazo an'le izy daholo zany fiarahamonina rehetrarehetra ary tsisy mametsiny an'le izy alaim-panahy tsy hanometsiny an'le izy de izy zao hoe tonga amin'ny toerana ray ny mpanao mission de ny olondehibe ao an-tanàna mihitsy a no mandefa tovavy ray na roa makao am'le raha misepanao mission hoe tsy haiko hoe onana osa inaty inona fiteny zareo anazy fa misy fomba fiteny anazy e hoe ondana anatitra ondanao am'y raha misepanao mission tena fomba mampanao izany de any zany a no asiana tsindrope hoe misy an'ireny fomba mampanao a laza fomba mampanao le izy a reny zany tokony ezana ialana satria tena varavarina misokatra ho an'ny vehiasy ireny eny kolontsaina moa ny resakitsika to misy ireny kolontsaindreha misy zavatra tsara fa misy ko hoe tsara jerena ihany ko ngamba ny ataoko an'izay hoe ahoana ny mety vokadratsy ateraky le izy a marina hoe isy lafi tsarany fa misy lafi ratsiny tsika moa miandeha amin'ny resaka tsy mikaretina vasida amin'izao fotoana izao hoe araka nefa napatsia hivitro kely teo aloha kely teo ihany resaka tambazotra ny tserasera miroa tsy afaka miala fa ataoko hoe tandravadikoditra tsy afaka misaraka amin'ny olombelona mihitsy ny ty tambazotra ny tserasera tya maro isan-karazana izy ireny ahoana ny azotsika ifampisarana hoe mba ampiasaina izy ireny mba ho isan'ny fitaovana anampy atsika hiady amin'izay resaka tsy mikaretina vasida zay hitatsika ao amin'ny tambazotra daholo moa na ny tsara na ny ratsy fa io fitaovana iray tena hita hoe mahomby a raha ohatra ka anaitaitra ny sain'ny olona misy karazany be dabe ao raha tsy teny fotsiny sika hoe amin'ny photo de profil so afaka asiana hoe afatra afatra amin'ny teniny olona hoe ohatra zao ny zany vehiasa sida zany akoatr'izay koa misy ny video misy ny youtube misy ny vlog afaka manao video hoe ohatra ny ahoana tokoa ny fisehoan'io aretiny io a de ohatra ny ahoana izy rehefa tena miantra de ohatra ny ahoana ny fiafaran'la olona ao anatiny raha ny savasava tany amin'ny tambazotra tany mbola tsy nahita hoe ohatra ny ahoana na ohatra ny ahoana mazava be le izy raha miparitaka io zavatra io zany tokony ho ampiasaina
caro atică efta mana mentală nenu a ona ne apesana nazumba apfirna tikel kela ne fana irnande fiaruva nande tanura tik. Ie ni onat nenu manzel musanso te va tisun fto vnira iana tik te apese tik ti te antenena we afaka votero amin'ny va ihany mofa tsika iresaka ny VIH SIDA va mety misy fandarana va mikasika fahasalamana koa efa miresaka an'izay fa ny azo atoko ngamba hoe amin'ny radio tony efa noentina ihany zao teo aloha teo tamin'ny rehefa lakamisy fahefatra amin'ny volana toy izao a dia nisy tantara fohiny nataondreo tanory ireo teto nivon'ny taranaka sambatra ihany dia zavatra manintona ohatra ireny izany no ezahana hitondrana hafatra e na amin'ny tele na amin'ny radio da mety koa raha misy ny mpanakanto azo eritreretina ny fanaovana hira ireny olona mahay inona fiteny anazy ara oratoara ireny ohatra mbola tsy dia tena nahita hoe nisinanao izay dia faran' olazaiko le resaka tsy hitako na hiteny anazy amin'ny teny malagasy hoe influenceur paprisika mpandresy lahatra fotoana izy daholo izany dia ireny koa angamba no tsara hoe mivoy a mikasika an'ity resaka VIH SIDA ty zaho te nampikely mahakasika an'izay le fifoizana ny fampafantarana ny tsy mikaretina VIH SIDA zay a marina le nyteneny voangy teo le hoe ohatra an'izao ataontsika zao zao dia efa anisan'ny fampafantarana ny tsy mikaretina fa ataoko hoe lesoka keliny amin'ny ny eto amintsika fotsiny a dia hoe rehefa tonga ny andro manerany ny fampatsahivana ny fisin'ny tsy mikarentina zay vao miazakazaka manao an'le izy daholo zany ny organisation rehetrarehetra zay misehatra amin'ny resaka hampahasalamana sy ny ohatran'izay fa teny fotsiny aho hoe ny hainao manjery rehetra ny ataoko hoe ny radio ny tele ny presse écrite ny gazety zany io ny tambajotra tseratsera amin'izao efa miroborobe ny teknôlôjia indrindrandrindra efa atafitrao anatin'izany koa Madagasikara dia ataoko hoe fitaovana anisan'ny tokony ampitaina sy ampafantarana ny tsy mikaretina izay mbola misy fantatra fa miamiroborobo a hatramin'ny fiandohan'ny taona teo zao efa niakatra be mihitsy nytahan'le izy tamin'ny tena zay fiandohan'ny taona zay a no nisy chiffre isa taremarika maromaro mivoaka dia tapitra teo fa tsisy hoe zao ny fanentanana na zao no fomba ataontsika mba hiadiana amin'ity ataoko hoe efa misy firosoana amin'izay angamba ny ambadika any fa ny ataontsika eto aloha zany zao dia mampafantatra miezaka mampafantatra ny rehetrarehetra marina daholo efa laza teo hoe ny tambazotra tseratsera rehetrarehetra ny facebook ny tiktok izay be dibe ny tanora mampiasa anazy a afaka ampiasaina tsara mihitsy misy forma be dibe afaka anaovana an'izay sensibilisation zay resaka video photo ny na soratra fotsiny arana ataoko hoe ny organisation rehetra mba anao antsona zany mba anao fanentanana amin'ny fotoana rehetra fa tsy voatery miandra an'izay le andro 1er décembre andro maneran-tany amin'ny tsy mikaretina izay ty moa zany dia andraikitry ny olona rehetra tsy andraikitra olo tokana na andraikitra vondron'olona fotsiny fa tena hoe tsika ny olona tsirairay mihitsy no entanina anao an'izay fanentanan'izay any anatin'ireny satria resaka tambazotra tserasera ny resakatsika eto misy ny olona ny anatin'ireny anyireny araka nytenena teo tena mahasarika olona be dia be malaza amin'ny resaka tsy haiko ataoko hoe fampimezana na salazany genrena karazana zavatra ohatra an'izany fa mba tsy hoe fahijanona fampimezana fotsiny a mba hitanina reny olona be mpijery reny mba anao fanentanana mahakasika ny tsimikaretina VSEDA ia satria moa zay no tanjotsika hoe ady iraisana izy tya dia mba hiaraka hiara isoroka ny zavatra loza mianjady amin'ny fiarahamonina misy atsikitsika amin'izao fotoana izao ia fa ifampizara toizitsy akely ihany ny fifampizara
tanana de mandeha de mandeha aza ny ora hoe tanora moa araka nresakintsika ny tena matetika anisan'ny ahoana ny lazana anazy lasibatra angambany amin'ny amin'ity resaka tsimokaretina viasida ty ahoana ny azo any tanantsika nyireny tanora ireny hoe ndaoro retintsika mba tena hiaraka hirotsaka hiara hiady hisoroka nyity fianaky ny tsimokaretina ity izay manisany manimba ny fiarahamonina misy antsika ny tontolo ny fiainantsika manontolo mihitsy koa raha moa ny azo lazana zany le izy mihitsy aloha mila resahany mila resahana mihitsy hoe misy le aretina ary mitombo foana ny olona voany dia mila ampafantarina mihitsy le izy ampafantarina ny tanora indrindraindrindra satria io tsy fahafantarana io tena mahatonga anazy mandeha ohatrany hoe ohatrany mividy zavatra eny an-tsena izy dia mandehandehany fotsiny hoe tsisy loza mety antra aminy dia entanina ihany koa ny tanora anao fitiliana eny e tsy ny tanora irery ihany fa isika tsirairay avy entanina anao fitiliana satria tsy hoe izay rehetra nanao firaisanarano fitetsitero ihany no tratran'io aretina io fa mety na tsy nandeha taiza ary ianao dia mety possible tratran'ny aretina ie dia akoatr'izay ny hoe fanajantena misy ny tsy apozina fa azo atao koa ny manajantena mba tsy hoe ianao mihitsy nan'olo tena ie anapiko ny teny miaroso zay dia hoe andao retitsika iresaka andao tsika nao TikTok anetina mikasika ny VIH sida zay aloha na nyboatsika anazy dia mety efa any aminareo tanora zay mihaino an'ity fandarany ity a zany zay afatra izay zay zao fanentana anakotadra izy zao afaka afangaro araka nyteny ety hoe misy olo malaza be afaka afangaro sao dia hoe tsy te hoe nanao apiditra VIH sida dia lasa tsy malaza indray avy eo fa tsara hoe afaka ampafafangaronareo any hoe izao indray ny loha hevitra ho ataoko amin'ity TikTok tsina sala zany izao ndray nataoko amin'ny manaraka afaka afangarongaro ohatran'izay zany entanjona ny hoe isi ny fanentanana mahomby a amin'ny adysika miaraka firotsantsika miaraka fandraisana andraikitra miaraka ihany koa hiaraka anafoana ity loza zay loza miatra mahazo ny fiarahamonina misy antsika amin'izao fotoana ity ia fa mandeha dia mandeha ny fotoana araka ny teneniko teo a efa mihoatra ny firy minitra sika zao a andao metsika sehatra ary zareo mpiaino afaka mandeha fa SMS samyvantana fa izahay ezaka hifampizara araka izay azo atao a afaka miditra mivantana ianareo amin'ny alalan'ny antso a averindreo rehefa aveo a fa andao alohany idirantsika amin'izay dia angatahntsika kely aloha inamana teknisianna mba andefa feokira kely foy Evana ny fandarana fibiazana miaina sy mitihatrany isika ato anatin'ny tapany faharoan'ny fandarana isika raha izahay nao vao miain'ny fandarana ny lohahevitra amin'ny fampizarantsika ao amin'ny tian'io tia dia ny hoe ny antony a ny loza miantona sy faharefony ao anivon'ny tanora manoloana ny tsimokaretina VIH sida efa betsabetsaka ny resadresaka ny fampizarantsika teo a mbola itoy izay resadresaka ataontsika zay satria dia ao anatin'ny sehatra ho an'ny mpiaino isika amin'izao fotoana izao a raha toka te hifandray mivantana aminay ianao dia ny laharana 020-76-443-90 izay no laharana raha hiantso mivantana ianao raha andefa SMS izany hoe anoratra aty aminay kosa indray a dia ny 033-08-850-02 ampasa hevikely hoe ny lohahevitra ny fampizarantsika teto a dia ny hoe ny antony a ny loza miantona sy faharefona eo anivon'ny tanora manoloanany tsimokaretina VIH sida mety efa misy SMS angamba hoe misy SMS mihitsy ity ny SMS voalohany tonga teny hoe bonjour misy fomba ahafantarana ety ivelany ve a fa mitondra ny tsimokaretina VIH ny olona iray dia inona ny tokony atao indrindra no mampitombo ny loza miantona vovoka ty aretina ray ity
ni veiasa, mula mtunda timu karete na veiasa, de tizi fumba vatara na nasi mizizi ya yeti velani. Si chote anrenwe fwa nenda pola vuta de changa yita yeshka fwa kiele ne kisikele tisi fumba vatara na nasi minza ni tivelani fwa vatara na nasi ya de avya mnyalala ni fitlina yani tisi akotisaiza ni reva mtanga kuza neva ni mseo mtanga ni mseo na reta na sani anza ni vomisi avatara numisi changa tivelani fwa msefton zaini va tivotero fatatra hoe no le veiasa na tonga an'io satria ny veiasa moa pasa ivina kely hoe fienany ery fiarovana amin'ny vatany tenan'olombelona zany izay le aretina de mety hoe aretina pahazo anao andavanandro a nefa ao ambadika ao a mety hoe veiasa no ipoirany zany fa ny averimberina foana fotsiny hoe rehefa misy zavatra ehina de manatona toeram-pitsaboana manatona mpitsabo. Ia misy antsotsika andao raisina kely aloha ny namantsika ary ndao miarabanao tompoko. Ia mianao tompoko lasa ianao lasa izy afaka mbola mamierina miantsy ianao rehefa avy eo a fa tohizantsika foana ihany ny fifampizarana amin'ny alalan'ny 0 20 66 443 90 na fa atsika miditra mivatana raha te hiditra mivatana amin'izay ianao a SMS atsika manarakatiny hoe miarabanareo e mety misy ve firenena tena hoe ambany ny tahany olona mitondra ny sida na hoe tsy misy mihitsy ny olona tratra na de iray aza any amin'ireny firenena ireny fanontaniana moa zany raha ny antotanisa eto ambany masona iny aloha tsy afaka amaly hoe misy ve zany zavatra ray angama no azoko ambara hoe misy firenena dimy afrikana marina hoe tsy hoe tsisy veiasy tsy tany aminazy fa izy zany a de nahatratra ny fanamby zay napetraka hoe 80 5 5 5 tamin'ny taona 2020 zany hoe 5 5 100 ny olona tondra ny otrikaretina de mahafantatra hoe tondra ny otrikaretina izy ary manaraka fitsaboana 5 5 100 ny olona mahafantatra 5 5 100 ny olona mitondra ny otrikaretina vita fitiliana 5 5 100 ireo olona vita fitiliana ireo a manaraka fitsaboana ary 5 5 100 dia afaka mitandrina ny tenany zay de ireo firenen'ireo a Botswana Eswatini, Rwanda, Tanzania de Zimbabwe. Sengamba no tarimarika azo ambara na tsy tena mafaloatra le fantanina rehefa ambe ngamba mety hoe tsy de tena eny famarinana tena hoe marina be mo tsy fantatra tsara mety hoe tsy hisy angamba zany firenena hoe firenena tsy misy tsy mikaretina be asy da sy tsy tena hoe mianaka manerana an'izao tontolo izao mihitsy ny tsy mikaretina amin'izao fotoana izao hoe ho toy izantsika ny famakinany SMS SMS manaraka bonjour raha oarina an'le ny atsara lalàna aveo zay zany de reno mahatonga an'le sida mety hoesaralalàna ny tianao tenenina ny fivarotantena moa zany rehefa ny atsara lalàna zay de zavatra tonga atsaitsika ny ia zay ahoana ny azotsika ifampizarana amin'izany zay zao a ataoko hoe azoetreretra hoe anisan'le hevitraikitra mieritreritra aho rehefa mpivarotena de anisan'ny mitondra ny aretina kanefa zavatra anakiray tsara fantatrantsika hoe ireo ataoko hoe mpivarotena matianina satria de manana karatra mamatianina azy ny sasany a ireny mpivarotena matianina ireny a de manao fizahana ara-pahasalamana ara-dalàna zany hoe tsy azo hoe
tonga de atao safy be reny mantsina fotsiny zao zany hoe noho ireny a no mahatonga an'le izy fa araka ny lazantsika teo hoe tsy amin'ny alalan'ny firaisana raha no firery ihany koa no mamparitaka an'le izy fa ny ra zay mety hifindra sy ny ohatran'izany dia efa mahavoan'ny vehiasa ihany koa e anapiko an'izay tendrianala zay hoe avy amin'ny ra sy ny ratra ny zavatra rehetra zany ohatra hoe any amin'ny mpanao any amin'ny fietezana ianao any amin'ny fandromana ohatra hoe marary sotra marary tenda dia nandeha nitsindrona ohatra raha ratsy karakara ny seringue eny manao zao misy ny seringue ajeté fa na izany ary raha vao misy zavatra tsy voatandrina tsara zany a dia mifindra anatin'ny ra le izy fa eo ihany koa mety hoe avy amin'ny reny miampita amin'ny zanaka dia betsaka mihitsy ny hoe zaza efa lehibe izy a tsy mahafantatra akory hoe séropositif satria na le reny koa ary mety hoe tsy mahafantatra na hoe sanatrian'izany hoe maty le reny fa tsy fantatra hoe no izaina tonga an'le fahafatesana dia misy zay fa tsy azo atao hoe noho ity dia satria ity etzay angamba le izy SMS manaraka mety hoe mifandray amin'izay ihany ty le manahoana ny fomba fitrangany aretina VIH ozy izy a ary mety fantatra ety amin'ny fomba ivelany ve zany tsy mikaretina izany moa le fanambaratsika teo le hoe amin'ny alalan'ny firaisana ranofo sy ny fifindran'ny rano ny tena anisany ary tsy hita ety ivelany ny tsy mikaretina SMS manaraka salama tompoko tena tsy mampaniana ve tompoko raha toa ka afa-jaza tapaka tapa-bolana raha toka afa-jaza tapa-bolana dia vaaolana indray dia mety ho bevoka indray ve nefa efa nihinana pilule 72 mety hoe tsatanantsy nyfandarana angama no iresantsika an'izay fa ny tsy mikaretina VIH sida sy ny tanora no tena resantsika eto a amin'ny fotoana manaraka ny arabanareo dia mbola mety ho sitrana ve ny olona voan'ny sida ilona efa no resantsika tao anatin'ny fandarana tany ray volana misy ny fitsaboana izay azo atao aloha zany amin'izao fotoana izao fa ny hoe mety ho sitranaka fitsaboana ataontsika hoe fitsaboana moa zany fanalefahana angama tena marimarina kokoa hoe tsy tomby ilay tahana virus ao anatin'ny vatany tena dia zay no misy amin'izao fa tsy izy hoe tena hoe iny fa maty tanteraka le virus hoe tsy tondra tsy mikaretina tsony fa hoe miena ary tsy mitombo le virus ao anatin'ny tena dia antiretroviral zay moa no filazana azy fisoroana ny atao hoe inona ny zavo miarso miarso misy message ty hoe fampinasa ozy izy nisany tena mampiparitaka an'le izy azo lazaina hoe tsy fampinasa fa teteny koa hoe tsika manana tongotra manana tanana misy tsy manatanana raha mahaforina azy dikan'izany ohatrany tsy dia antony lehibe indrindra loatra lay izy fa any amin'ny hoe fitiavam-bola sy te anakarena tampoko angamany tena hoe ya ao anatin'ny daholo moa zany rehetrarehetra zany e SMS antsika manaraka atiny hoe bonjour e ahoana izy zany ona fiafaran'ny andro ny fa tsy sa ya SMS manaraka salamy ny olona voan'ny aretina angatra ve azo atao hoe voan'ny sida ve izy zany sa be tsy aiko ahoana miangatra zavatra samihafa mihitsy no miangatra samihafaray tsy mikaretina nray aretina mihitsy lizy anao amin'izay tsy dokotera dia tena tsy dia afaka hiditra hoe resaka medikala loatra fa ny azo avaly an'izay zao hoe samy miangatra zany dia ao anatin'ilay hoe aretina azo avy amin'ny firaisana ranofo dia ny aretina azo amin'ny firaisana ranofo a dia vavahady a hidiran'ny otrika aretina VIH zay moa ifandraizany izany SMS manaraka atiny hoe salamy ka reny nge miaraka amin'ny olona mijangajanga izy ahoany le olona mijangajanga le resaka tsara lalàna ingamba mety verina amin'izay
E zay moa zany any tanana antsirairay na aizana fa aizana amin'ny fidy hoe iza ny olona iarahana sa tsy zany. Lasamasa manaraka salama Eva le tantara le fampifahita lavitra tamazotra Facebook ireny a no mahatonga ny tanora manao ny tsifanao ny fanjakana tokony mitady hevitra mba safidiana zany zay zavatra alefa andesa marina mihitsy zay zavatra alefa satria ataoko hoe mety hoe tsisy sivana loatra tsony angamba le zavatra alefa amin'ny tambazotra serasera sy ny tambazotra serasera aloha zany tena tsisy hoe sivana e fa ny anao manjery a no afaka asiana sivana ihany satria iny no misy olona afaka manao zay indrindra moa fanjakana zany mba hapitakely amin'ny fitondram-patsakana angamizay hoe mba sivanina ihany a ny zavatra alefa amin'ny hainao manjery indrindra moa hainy hoe clip sy film mandeha ireny fa ao anatin'izay ihany amin'izao moaraka nyteneniko tamin'ny fampizarana tamin'ny tapany voalohany ty hoe tsirairay malalaka tanteraka mihitsy ny mamoaka ny zavatra ti ny avoaka ao anatin'ny tambazotra ny serasera reny ka ingamba ny fahatongavan-tsaina ny tsirairay no anentana na hoe mila lanjalanjaina ny famoahana zavatra anatin-dreny marefo dia marefo ny tontolon'ny fiarahamonina misy antsika amin'izao fotoana izao nefa mbola miampy ny inona ti ny azo ilazana anazy ny zava-misy avoaka antsika tsy ampiverana dia mainka mampitombo an'izay faharefony izay ny SMS antsika malalaka manarakaty ny hoe salama tompoko tsy de resy tsy de resy mino fisiny tsy de resy lahatra angamba zay tsy de resy lahatra mino fisiny ny maro satria fisiny avy any andilamena any na manana andefa ny SMS SMS antsika manaraka aiza hoe vao avy ny kapoty veo zay zany VIH satria matoky loatra ny tanora ankehitriny hoe mampiasa kapoty dia tsy maniny mba mangataka fanazavana to afa ny amiarinarivo la mandefa ny SMS io moa zany le hoe anisan'ny vavahady jirany tsy mikaretana ny firaisana ranofo a raha toka tsy voaro a fa nefa tsy izay irery any fa raha toka misy raha ihany koa nefany a dia zay koa anisan'ny mampatonga ny anetanany foangy e raha nanaraka ny fandarana tamin'ny ray volanytsika nisy dokoterany vahiny tery de nanazavy izy hoe fomba fitondratena misy dingana maromaro a no afahana miady amin'ny VIH sida de misy hoe fitondratena hoana moa zany tsara fitondratena misy dingana maromaro le izy a de any amin'ny dingana fahaefatra izay raha tsy diso ny fitadidiako a zay izy vao nyresaka n'la resaka hoe fampiasana kapoty any amin'ny olona efa marary zany resaka mpivady ary le ndresana hoe raha nilany misy ozy izy dia afaka miasa aloha izy mandra-piena n'le tsy mikaretina amin'le ilokilany zay zany hoe tsy fisorohana mihitsy zany ny ilay kapoty a fa any anisan'ny any amin'ilay stadin'le hoe efa fitsabona no ampiasaina raha tsy maintsy ampiasa azy misy afatra ihany koa tsy milaza fa loza miantona ho antsirairay ny VIH sida satria lasa mamotika ny avy manontolo mihitsy ary tena mamosavy ny hafa mihitsy a satria aparitany amin'ny hafa lay izy hoe felisi marina mihitsy nyzany fa raha to moa ianao zany ny fantatra ao fa misy ny tsy mikaretina ao aminao a dia tsara ohatra ka mitandro tena tsy manamboatra ny fitondratena anao zany mba tsy partahan'le izy be loatra ihany koa hoan'ny ary zay koa ny any an-tanana ny tsirairay anao ny fitiliana satria ny fitiliana ihany moa ny ahafahana mamantatra an'izay hoe misy ny tsy mikaretina ve sa tsy misy fa zao a tamin'ny fotoanandro ny tamin'ny mbola toko hoe nalaza nyfiresahana nyty veasida ty dia misy tovivavy mitantara hoe fatany hoe nitondra ny tsy mikaretina izy dia nisarahan'ilay olo tiany izy zay nandraisany an'ilay tsy mikaretina dia testy izy ary nalahelo a dia ovaly faty
ohatra hoe tantara tsy tadidiko izay na tantara tamin'ny radio na tantara tamin'ny tele a fa ho valifady a dia miaraka amin'ny zay lelamiko ty anazy dia rany a ary tena tanjony mihitsy ny hoe amindra amin'izay olona maro farak'izay maro iarahana iarahana dia eo zany izy tomana ny saintsika hoe tokony hoe ho fidèle mianina amin'olo tokana zany miaraka ary ao anaty tokantrano anaty fanambadiana mba satria tena misy ny olona mieritreritra zavatra ohatran'izany SMS manaraka ato ny hoe salamy ianareo e tokony efa niaina ozy izy io tany ampiandohana fa vitsy ny nino dia ny tompony andraikitra sasany ozy izy a ninam-bola sy nanodikodina natao fitaovana fotsiny zany le fanentanana ny tsimokaretina vasita ia misaotra anao amin'izay fanehokevitra izay anisan'ny fanentanana moa zany SMS manaraka ny tena mamparefo ny tanora hoe izy amin'ny vasita dia ny fitsaboana eto amintsika mihitsy no tsy hafahana mitsabo tena no resantsika tamin'ny ray volana lasa fa misy ny fitsaboana izay azo atao a manantona ny tobim-pahasalamana ianao manao ny fitiliana dia arakarak'izay no anomezana ny fitsaboana anao indray avy eo hoe ohatrany ahoana na ohatrany ahoana fa misy tokoa ny fitsaboana eto amintsika raha niresaka tamin'ny dokotera sy ny pretra izay ny fanaovana tamin'ny ray volana lasa dia raha tsy diso a ohatrany misy fandraisana tanany fanjakana izy io fa tsy anisan'ireo aretina raisan'ny fanjakana tanana izany ny VIH SMS antsika ato ny hoe fotsimbarim-bahino izy ihany filazan'ireny tovavy vatany ny lehilahy ireny tadidiko ilay anarany mahafinaritra ny fandaharany zao avy aty betroka angambany aty aminay ozy izy a dia misy olona nahazo aretina teo amin'ny vadiny efa ho efa taona no nahazony an'io dia hatramin'izao mbola tsy afaka tsy afaka zay lanka zanatao hoe fanalefana fanalefana foana tanteraka manasitrana tanteraka salama RDB a ny mahatonga ny tsimokarentina dia ny fampirafesana amin'izao fotoana izao ataoko hoe anisan'ny mampatonga an'ilay izy mihitsiny izany inona hoe izy no atao a mba hisorohana ny VIH sida izay no SMS manaraka ato voresaka teo daholo ihany angamba le izy e fitena kely izy aloha fitena kely mba hoe ny resaka fitondratena tsy fananana vady maro fidelite zany ny fakanesana aminy amin'ny tompom-pitsaboana fanaovana fitiliana raha avao misy zavatra mampisalasala na mampiahia ny indrindrandrindra zany fadina le manao dokotera tenany a satria betsaka koa amin'izao le ataontsika hoe charlatan a hoe aty mahasitrana aty mahasitrana menaka mahagaga fa zay zany hoe atreto aloha zany a dia ny dokotera no ho afaka anampy anao amin'io resaka aretina io a dia ny fahatelo a dia raha hoe sanatria zany a voaprofo fa mitondra n'ilay otrika aretina ianao a dia ny fanajanonana ny firaisana amin'olona raha arak'izay azo atao zany a ary raha tena mifampiasana kapoty zany a ho fiarovana ho fanampin'ny fitsaboana dia manaraka ny fitsaboana dia efa nampiizay izay moa ny resaka fitondratena sy firaisana ranofo no resako voalohan'izay fa ny faharoa hoe ny tokony atao a isorohana anazy a dia ireo matianina amin'ny fitaovana mety andratra rehetra zany a tokony mba anadio a ny fitaovana ampiasainy araka ny tokony ho izy zany hoe ny amin'ireny mpanety ireny a eny amin'ireny mpanao tatouage dia eo koa zany a ny fialana amin'ny zava-mahatomelona indrindra fa ireo mampiasa fanjaitra zay anapiko kely ny teniny teo hoe tsy hitanao hoe misoritra ny ivelany aretina
fa ny fisoroana tena tsara indrindra angamba dia ny fanaovana fitiliana ihany satria tsy fantatra hoe misy ianao sa tsy misy. Mandeha ny oratsika fa angamba ny SMS saray farany tsisa no vakina sa roa dia faranana ny fandaharana salama amin'ny tena misy tokoa ny mafeny tenany fa eo amin'ny resaka fahasarotam-piainana ozy a dia anisan'ny singa iray mahatonga izany izy io mila vola ny vehivavy dia vorisika amin'izany. Vehivavy foana ny vorisaka eto fa tsy ny vehivavy ihany anefa fisiko tenamaro izay teny andrianazy zay kanefa ny da totanisa aloha dia milaza fa tena ny vehivavy sy ny vehivavy no anandrindra. Mbola misy SMS eny ary ngambany izay no amaranantsika ny fandaharana fa zay no azo namakina ny SMS fa hitoditra kely eto amin'ny vahiny hoe inona no azo ampifandraisintsika farany an'ity lohahevitra lohahevitrantsika farany ny lohahevitrantsika mandritra ny taona dia hoe fandraisana andraikitra sy fanomezan-danjany tsirairay anaty fiarahamonina inona no azo ampifandraisintsika an'izay lohahevitra izay amin'ity lohahevitra ny fampizarantsika androanyity manana minitra fohikelytsika fitompitinina ny hoe sady afatra ho an'ny mpiaino ihany koa. Satria moa zany ny tanora no tena hita hoe tratran'le aretina de anaitra fotsiny aho hoe mila omena fitiavana koa ny tanorantsika satria matetika tsy fampiana fitiavana ho tokantrano mampirisika anazy mandeha makety sy makeroa tsy enona koa izy de indrindra no tsindriko hoe mila enona ny tanorantsika fa tsy hoe rehefa voary izy de bedesina de nefa nyizy bedesina iny vao maitro mampirisika anazy hoe ndanandray de aleo hoe enona ny tanorantsika de mba homena fitiavana izy. Foangy ny ampifanoizako azy hoe fandraisana andraikitra sy fanomezan-danja ny tanora dia singa anankiray ao anaty fiarahamonina ary anisany maro an'izy ka rehefa ireo tanora ireo a no resantsika manokana omentsika toerana maizy azy a dia mazava ho azy a fa irindra ny fiarahamonina izay angamba no amaranako ny teniko. Ie de izay ihany koa angamba no entsika maranana ny fandaharana ny fandaharana evano narahana teo a ny fandaharana evana ny fandaharana fibeazana miaina sy mitia ny resaka sika ao amin'ny tsianotsiny ny hoe ny antony a ny loza miantona sy faharefona eo anivon'ny tanora manoloana ny tsimikaretina VIH sida zavatra marobe no ny resantsika teto inona fa nisy fahalalana izay azonao mpiaino a tamin'ireo resadresaka izay ny fanaovantsika teto. Ho amin'ny herin'ny anoto izao dia lohahevitra hafa indray no resantsika isaorana manokana ivoangy sy miarosoana naiky ny vahiny tato anatsy ny fandaharana izay avao amin'ny taranaka sambatra ny famizara tamintsika ny makasika ny lohahevitra isaorana ihany koa nyzara niarana nentana tamin'ny kiteto ny fandaharana sy androrobelona izay teknisianao ambadikao isaorana napita ny feo a taminareo rehetra mpiaino any rehetra any araka ny mazatra moa dia ny fandaharana dia miverina ny annual ihany a amin'ny valora sy sasany raha toka tsy nahain'ny fandaharana zany ianao dia afaka mamerina mihain'ny fandaharana indray a annual amin'ny valora sy sasany izay koa angamba no ametrantsika ny veloma mandrapiresaka indray ho an'ny mpiaino a amin'ny herin'ny anoto izao indray ny fandaharantsika velomafety sambatra daholo dia mbaa herinandro masinao antsika rehetra sambatra mandrapiamina velomatsofoko. Eva fibeazana miaina sy mitia